Fa iharan'ny tsindry hazo lena kosa ireo mponina izay mifanolana amina teratany karana ao amin'ny fokontanin'Ambohimanarina, Anosisoa, Amorona ary Morarandro noho ny ady tany misy eo amin'ny roa tonta. Nisy mihitsy moa ny fidinana ifotony nataon'ny filohan'ny komity misahana ny fiarovana sy ny fandriampahalemana eo anivon'ny filankevitra ambony ny tetezamita. Taorian'izay fotoana izay, nisy ny fanapahan-kevitra noraisina. Atsahatra ny asa fanotofana ary hosokafana ny fanadihadiana mikasika ny fomba nahazoana ilay tany mirefy 100 hektara etsy anelanelan'ny fokontany Ambohimanarina, Anosisoa, Amorona ary Morarano, izay ifandiran'ny mponina eny an-toerana sy ny teratany karana iray izay voalazan'izy ireo fa nibodo ny tany, araka ny nambaran'Andriamatoa Ramarson Alain, filohan'ny komity misahana ny fiarovana sy ny fandriampahalemana eo anivon'ny filankevitra ambony tetezamita sady mpandrindra ny komity parlemantera Momba ny fanadihadiana omaly. Ny zavatra efa tena mahazendana ahy, tena mahatezitra ahy mihitsy, tena marivo ity fakana tanin'olona ity. Izao an, ny olona efa mataona nitsemboka teo, ary tamin'ity tetezamita ity misy fanararaotana mahatsiravina mihitsy amin'ny fangalara-tany. Ka miteny aho izao, na hatrany Ampitatafika, Ka ny endriny narehako hatraty Soavimasoandro tetsy Ananona tetsy dia niteny tsotra misy efa baiko nazava navoaka tamin'ny 2012 dia miteny hoe miantona daholo ny ady tany. Ohatran'ny tsisy mahay mamaky teny fa ohatran'ny tsy taitra fotsiny dia mandeha ho azy. Tsisy zavatra andeha ho azy izany eto. Fanakorontana saina fanakorontanana saim-bahoaka izao atao izao. Vahoaka maro be mivelona amin'io zavatra tsy rariny intsony zavatra mitranga ohatr'izao. Ka misy Fetra ny tsy tsy rariny, zay ny joroa. Ary mazava fa ao amin'ny andraikitro feno aho no miteny an'izay. Satria andrim-panjakana koa zahay, ary andrim-panjakana faharoa eto amin'ny tany sy ny firenena. Non! Tsy manaiky intsony aho fa androahana vahoaka ao amin'ny tany izay nanajariany, izay nilatsahany ny hatsembohany. Ampy izay eto amin'ity tany sy firenena ity. Isan'ny novoizin'ireo mponina eny an-toerana ny fanaovana ramatahora ataon'ity teratany karana ity azy ireo na dia efa nivoaka aza ny didim-pitsarana mikasika ity raharaha ady tany ity ka naharesy ireo mponina. Hozy izy a, feno gadraiko any Antanimora ianao, zany nataon'le karana mantsy anah. De za moa mba niteny azy hoe alaiko ary ve ny tompony de resaka anao fa za anie manao ampahana tanimbary de hozy izy ery tsy mila ze tompony aho hozy izy fa ianao mihitsy no tena gadraiko satria ianao a manadala ianao mamono ahy ianao hozy izy fa gadraiko ianao. Zay zany ny tenin'le karana mantsy anah. Nisy ny fanazavana teo amin'ireo mponina mitaraina ka niantso ny fidirana an-tsehatry ny tompon'andraikitrim-panjakana sy ilay teratany karana omaly. Nampitandrina mikasika ny fihetsika mifono fampihorohoroana io moa Andriamatoa Ramarson Alain.